Nidina tena kady fotsy teny kosa androany ny teo anivon'ny ministeran'ny fanajarianany tany sy ny asa vaventy nanao ny hetsika fizarana arotavy izy ireo raha tsy ahivina moa zany tao anatin'ny lahateny ny filoham-pirenena dia nanome baiko ny amin'ny tsy maintsy hanaovan'ireo mpivezivezy an-dalambe ny arotava ary ny tanjona dia ny tsy hipartahany ilay aretimandoza ny coronavirus zany. Tsy maintsy mitondra arovava avokoa izay rehetra mivoaka ny trano ary anomboka amin'ny alatsinainy 7 aprilo avy izao dia isy ny sazy fanaovana asa ho an'ny tombontsoan'ny be sy ny maro hiatra ho an'izay tsy manaraka ny fepetra, anisan'izany ny famafana lalana, ny fandraofana fako ary ny fikarakarana zaridaina iombonana. 8:40 amelohan'ny fampiarana ny sazo an'izay tsy mitondra arovava nanatanteraka hetsika manokana fizaran'izany ny teo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy. Arovava miisa 4 no nozaraina tamin'ny mponina tetsy Ankadifotsy androany. Nataony teto amin'ny fokontany moa androany izany dia nampamela lakolosy aloha izay maraina fanentanana olona andray an'izay tambavy izany. Dia fomba nanaovana azy izany androany araka ny hitanareo izao milahatra izany ny olona dia manasa tana ohatra mazatra ajaina tsara ny ray metatra mitondra karne ihany moa izany izay mahazo any izany dia mizara kasibosy kosa a ho an'ny olona izay mbola tsy manana mihitsy izany teto an-tanàna sy ny manodidina rehetra. Miaraka amin'ilay moa izany amin'ilay fizarana an'ity tambavy ity izany androany dia ny ministeran'ny aménagement du territoire sy ny travaux publics eto izay izany teto Ankadifotsy. Atety dia voaja ny fepetra fisoroana ny coronavirus ray metatra elany elana ary tsy maintsy nanadio tanana tamin'ny gel désinfectant avokoa ny rehetra mba hialana amin'ny fipartahan'ny coronavirus. Nova disika anahy mba hiarovana an'ilay aretina izany mba tsy ho azony e onona ny anao ty alatsinay vao ampiasaina fa ty aloha no lehilahatra lahateto vavokany raha dia mba hiaro tena amin'ilay fiarovana amin'nyity COVID-19 ka le toetr'andro koa fa miovaova dia aleo miaro tena aloha dia araka ny teny olona izany hoe mba ilaina ihany la fiarovana amin'ilay efa tsy hitabeny ihany moa ty izy ity dia mba miezaka mba miaro tena fotsiny mba tsy hovoan'ny aretina satria indray mandeha any ny aina ao anatin'ny fiainana tsinona. Ankoatr'izany dia nizara ihany koa ny tambavy CVO ary finosana ho an'ny mponina teto Ankadifotsy ny avy amin'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy.